Bon, tsy haiko asa hitanandre publication ty ô, izy mivôlagna hoe ny Merina tsy mba manavaka côtier zany fa ny côtier ny manavaka ny Merina matetika. Nefa ndraiky izy io publication io, nefa ndraiky zaigny antsika koa mizaha réalité, antsika côtier na zahay côtier zaigny tegna misouffre. Andeha hazavaiko aketo aby zaigny tsy jiaby, izy koa jiaby ndeha hazavaiko eto niany lasa lava loatra vidéo ty fa ataoko hoe sasantsasany ary agnisan'ny raha hitako tegna important zaigny ny mahatonga hoe côtier mitrehitre mivôlagna hoe tsy tian'andre Merina. En tant que anao Merina anao koa mahita vidéo ty, i raha ty zaigny raha mba tiako ho tsapanandre zaigny. Tinandre andre mivôlagna le hoe 18 foko malagasy de andre am'zay mivôlagna hoe tokony mitambatra araiky nefa izy volagniko zegny ary andre conscient tsara be fa hoe 18 foko ny malagasy, nefa ndraiky zegny agnatin'ny 18 foko io a matetika andre Merina fô zegny ny tegna volagnin'olo na am'fiarahamonigny na am'réseaux sociaux na artiste na izôvy, matetiky olo mivôlagna zegny. Nagnino zegny olo tsary mivôlagna le hoe ery Betsileo, ery Sianaka, ery Antemoro, ery Betsimisaraka karaha ataonay? Nagnino zegny la majorité ary tsy raha raha fa matetiky volagnin'olo ato le jerinandre Merina am'resaka hoe racisme ty? Ny olo kaofa tsy Merina fa direct tsy considérenandre matetiky hoe malagasy. Azonandre ono? Andre am'zay kafa vôlagna olo avaratra afa resaka culture edy ary zegny tegna base mahatonga antsika mizarazara io. Andre tompoko tsy magnaja ny culturanay côtier. Andre zegny ny raha araiky koa fa tsy agnatin'ny culturanandre en tant que andre Merina efa ataonandre hoe tsy mifandray am'kolontsaigna malagasy, tsy mety am'fomban-drazagna, tsy mety am'fomba malagasy. Nefa izy nivolagniko tamin'ny voalohany ty 18 foko, donc 18 culture différent à Madagasikara. Andre tokony raha conscient tsara be am'raha zegny, andre tokony raha conscient. Zava fô aminanao mahita vidéo-nahy ty izy en tant que anao Merina. Firifiry aminandre Merina za sûr mety raha tsary nisy fekiny mba nagnôva nom de famille izy koa andeha karakara dossier administratif. Firifiry est-ce que hoe anao Merina mbô avy naregny le hoe namanao Merina nandeha nagnôva agnarana côtier? Zegny raha tsary nisy, nefa zay côtier maro be magnôva nom de famille, mila misy raha aby jiaby. Kaofa tsisy ery Rakoto zegny hoe ery Razanamananana, ery raha zao tsy haiko ino, efa tsy considérenandre malagasy, mijaly zay mikarakara dossier. Andre tsary victime ny raha zegny. Zay mivôlagna amizay tonandre mampiady foko, zay tsy mampiady foko fa zay mba mitady placenay en tant que zay mba malagasy. Andre mivôlagna malagasy raiky ihany, respecté bôka le culture ny hafa, décentralisé raha jiaby. Andre kafa mamôrogno lalàgna, minisitry ny kolontsaigny izy koa fa tsy miady amin'andre Merina na hoe tsy agnatin'ny culturen'andre Merina zegny le raha, andre fa mivôlagna hoe tsy mety am'fomba malagasy zao sy zao i mamoa fady, nefa izy io amin'olo hafa amy culture hafa izy io mety, fomban-jare io, fomban-jare. De agnatin'izegny am'zay koa na am'resaka fitondragna fô ny tegna ny mahazo visibilité amy média aiza? Tananarivo, priorité Tananarivo, miboaka raha raiky Tananarivo, anokatra société Tananarivo priorité, matériel manara-penitra am'resaka fahasalamagna Tananarivo priorité, raha jiaby Antananarivo, Antananarivo aby. Resaka fianaragna am'zay misy bourse à l'extérieur agny andefa mpianatra, 10 mpianatra alefa, valo am'zy Merina fô, aroa côtier, ary côtier roa io ndraiky fa olo magnôva agnarana koa izy akao. Firifiry olo victime ny raha zegny? Firifiry? Zay mivôlagna amizay ataonandre mampiady foko. Ao amizay zegny hoan'ny andre côtier amizay mivolagna: "Ah, mentalité tokony raha ovagna." Ataontsika kôry zegny andeha hagnova mentalité an tant que i raha aby zegny tsy miôva? Donc antsika tsy hagnova mentalité nefa ndraiky rafitrin-jare mbola karaha zegny, fa zare mibaiko raha jiaby. Prix ny vokatra avy amintsika agny mbola zare merina. Agnaboaka entagna am port avy amintsika amy sisin-tany agny mbola zare merina. Mandeha magnarato amy ranomasina agny mbola zare merina. Andre niany merina aby azy regny fitondragna, fa ino tsy amy fitondragna fa amy fiarahamonigna ahitagna zegny. Firifiry zay côtier mandeha mitady tragno Antananarivo tsy mahita, tant que zay côtier tsy amenandre tragno. Matetika efa olo vahiny koa zegny Antananarivo ao nagnamboatra tragno Antananarivo regny rô matetiky magname tragno zay côtier. Nefa andre merina mandeha mitady vôlagna amy sisin-tany, tant que andre magnefa fondron-tragno aminay zegny tsisy problème. Nefa andre mba misy maloto, andre mba dila misy maloto. Karaha zegny koa zay côtier kaofa mandeha mividy entagna agnatananarivo, kaofa manoteny côtier prix ndra andeha vidinay io direct miakatra na mandeha misy 30% le prix tegna izy. 20 000 ariary prix ny raha, kaofa côtier magnontany izy miôva 50 000 ariary. Mbola zay fô atao mamoraka amizegny, mbola zay fô atao magnavakavaka amizegny, mbola zahay avao koa zegny le tsy tia amizegny. Andre fa magnararaotro. Izy volagniko tamin'ny voalohany ty. Izy ty boka tsy jiaby zegny andeha volagniko aketo, fa ty zegny mbola première partie, mbola ho hisy deuxième partie izy ty. Satria zay zao tanora avy afara zay zegny mba fa agnisan'le hoe tsy agniky andeha dominegna. Andeha dominegna, zay tsy agniky. I raha aby zegny raha mba tiako hoe tafiditra agnatin'ny saignanandre: nagnino agnatin'ny 18 foko a Madagasikara ao, nagnino merina fô zegny tegna matetiky volagnin'olo? Miboaka artiste araiky mivolagna merina, araka anay izy io e, volagnina araiky. Tsara mba mivolagna zare vezo, zare antesaka, zare zao tsary misy mivolagna zay, fa miboaka araiky merina amy resaka fampianaragna. Kaofa mikoragna raha mikasiky Madagasikara, histoiran'i Madagasikara, afa ndre edy mitariky histoiranandre tegna mibantoeragna agnatin'ny histoiran'ny Malagasy. Ninandre tegna hita nefa firifiry ta nisy mpanjaka ta Madagasikara? Firifiry ta nisy mpanjaka ta Madagasikara? Tsy Taninarivo fô. Misy voatonkona à l'école io, fa ninandre zegny tegna amiagna toeragna. Resaka misy sportif mandeha à l'extérieur, Resaka hoe sport iraisam-pirenena igny. La majorité n'olo akô merina aby jiaby, spect jiaby, merina aby. Merina aby jiaby. Mikarakara resaka dossier fandehanana andafy io, tonga l'aéroport ary agnarana anao kafa tsisy raha, kafa ery Tôto, ery Bezara, ery Beasena. Afa mijaly na fa misy visa mbola zahavagna problème fô, kaofa agnarana merina ery raha mandeha ho azy raha jiaby. Ary zay entina ndraiky izy zegny vavolombelogno araiky nagnôva agnarana. Zay entina ndray ho an'olo nahay za ta l'école, nom de famille fa tsy mitovy nom de famille za ta l'école nandianako taty. Nom de famille ke fa misy raha. Misy raisonnement manokany zegny, tsy raha tongatonga ho azy. Fa zay lasa obligé, nagnino zegny zay mis'adapte aminandreo fa ndre tsy mba his'adapte aminay. Ary zegny tsy ho possible andre nagnano karakôry ke hoe atao culture araiky malagasy ray manontolo. Izy iny na andafa aty mba karaha io koa, tsy ndray mieritreritra. Anao andafa aty anao mivôlagna culture anay izy vazaha aby io fa mifody vava, zare mirespecte culture anay karaha zegny zare, fa tsisy raha azon-jare atao, zare tsy mi-insiste: "Ah, io tsy mety, io tsy manjary." Non, ka fa culture-njare respecten-jare. Na culture France ty efa mizarazara français io. Misy français italien, misy français belge, misy français suisse, misy ino. Io la aby zegny zare samy français français to. Français aby jiaby. Mais culture-njare samby isany. Culture-njare Bordeaux agny ty tsy mitovy amy culture n'olo aminay Anisy aty. Tsy haiko sa azonareo izy ty volaniko, mbola tsy jiaby sao de lava loatra vidéo ty. Igny zegny mbola pitsopitsony fô igny ke mba indesinandreo mandiniky malôha. Za io tsy mampiady foko fa za eto zegny mivolagna la vérité raha niaignanay ary raha iahignany be sy ny maro en tant que côtier na Madagasikara zegny na ivelan'i Madagasikara, satria ndre na ivelan'i Madagasikara aty andre mbola te hidominy fô za ebaka tsy hagniky, ary za e tsy maintsy hivôlagna izy kôfa misy raha tsy rariny. Zay tsy maintsy hivôlagna izy koa misy raha tsy rariny. Andre mba magnameza argument ino aby raha avy nandalovana andre raha mampitaraigna andre ataonay côtier ankoatra ny resaka ambiance ndraiky culture. Nefa culture izy volagniko zegny 18 foko Madagasikara tsy ninandre fogna izy culture io, zay mba misy ninay manokana. Zay misy fiteninay manokana. Zay mba misy razambenay manokany, zay mba misy fadinay manokany. Hajainy ny hafa. Araka anay izy io.